Androany moa izany dia fankalazana ny faha-40 taona ny Visa Bateau. Efa natomboka izany tao amin'ny Carlton, nefa fantatrareo fa ny eo aminay tsy mialon-jafy. Izany hoe tsy mety raha ny olona ambonimbony fotsiny no mankalaza ny faha-40 taona dia any amin'ny Carlton, fa natao androany nofotena amin'ny tampihavanana, tsisy vidim-pidirana fa ny rehetra dia mahazo tonga. Eo amin'ny 1000 eo ny isan'ny mpikambana Visa Bateau eto Antananarivo, fa eo amin'ny 5000 na mahery kely izay ny eritreretina ho tonga zany. Ny hevi-dehibe dia zao hoe tsy manavakavaka n'iza n'iza, hitanareo fa na olona avy Antananarivo eto ara dia efa misy place mitokana ho azy eo, mahazo tonga daholo, mahazo miara-misakafo aminay. Manaraka an'izay dia hoe le fihavanana ihany. Dia farany moa miala tsiny fa ohatran'ny mamerina ny voalazan'ny kardinaly hoe valio amin'ny soa ny ratsy, na dia misy fanaratsiana ary dia manao soa ny fizafatô ary mampiseho aminareo rehetra fa mikambana iray tsy mivaky. Izay izany no hafatra ampitaina amintsika rehetra. Hitodika bebe kokoa amin'ny tanora amin'ny resaka fanomezana asa satria izay no mampitaraina ireo tanora ireo. Izahay izao alohan'ny faran'ity taona ity dia hanatanteraka salon de l'emploi ho an'ny zanaky ny faritany mba mahita hoe iza no afaka mahazo asa mba manampy an'ireo tsy an'asa izany. Dia mijery faran'izay osaosa indrindra araka ara-toekarena dia tsy maintsy hanaovana fanampiana manokana. Olona avy any Toliara fa tsy mpikambana Fizafato. Ny mpikambana ange dia olona manan-karatra dia anaovana cotisation. Mahagaga tsy anaovana cotisation nefa cotisation hoe faran'izay mora, 2000 ariary. Natao ho an'ny rehetra izany. Ka dia mahagaga fa ireny olona ireny rehefa ni-verifier-na tamin'ny registre dia tsy ao anatiny. Ny sosialy aloha no tena voalohany, manampy ny namana rehetra. Raha ianao misy fahavoazana, misy mandry na marary dia tsy maintsy manampy. Misy voan'ny tsindry hazo lena any amin'ny tribonaly na ny polisy na zandary dia tonga ny fizahan-tao manampy ny hafa. Tsy hoe miaro ny olona ratsy fa raha ohatra hoe voan'ny tsindry hazo lena. Fa hitanay kosa fa tena hadisoana ny membre-nay dia angambaka mangataka zahay mba hisy famelana fa zay tsy afaka mandidy.